Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra indray, handresy hamaky izany, ary antsika fampianarana tsara izy, antsika mandinika ny tenantsika satria andron'ny karemy izao. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 20 martsa 2025, ibanjinantsika ireo hevitra hoe miantso ny fibebahana ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy. Azao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hihetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, hatrizay hatrizay ianao. Manandra-peo ny riaka, Jehovah ô! E, manandra-peo ny riaka! Mampirondrona ny feo ny riaka, mihoatra noho ny rano sady be ny mahery. Eny, mihoatra noho ny onjan-dranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah anie miavo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana mendrika ny tranonao mandritry ny andronao maro Jehovah ô. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mijery izay tena mibebaka Ianao, ka mihamampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izay Tompo noho izany, ary dia mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka ny famindram-ponao izahay. Vonoy ny fahadisoanay, mamelà ny helokay, afaho izahay. Fenoy fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao sy hovakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra, fa Andriamanitra tia anay rehetra Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofonaina ho anao amin'ity anio ity dia hitanao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apostoly. Asan'ny Apostoly toko fahavalo ka ny andininy faha-18 ka hatramin'ny faha-24. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Simona, nony nahita fa ny fametrahan'ny Apostoly tanana nanomezana ny Fanahy Masina, dia nitondra vola homena azy, ka nanao hoe, Omeo izany fahefana izany koa aho, mba handray Fanahy Masina izay olona ametrahako tanana. Fa hoy Petera taminy, Aoka ho very mbamin'ny tenanao ny volanao, satria nataonao azo vidim-bola ny famehezan'Andriamanitra. Tsy manana anjara na raharaha amin'izany zavatra izany ianao, satria tsy mahitsy fo anatrehan'Andriamanitra. Koa mibebaha amin'izao haratsianao izao, ka mangataha amin'ny Tompo. Andrao mba havelany izay hoheverin'ny fonao. Fa hitako fa mbola mitoetra amin'ny fangidian'ny afero sy ny fehin-keloka ihany ianao. Ary Simona namaly ka nanao hoe, Mangataha ho ahy amin'ny Tompo, mba tsy ho tonga amiko izay nolazainareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'Ilay Jesoa Kristy, Ilay tsy tia ny fahaverezanao, fa mba trananao ny lanitra. Mofonaina novakiana tamintsika teo ka henontsika, ny Asan'ny Apostoly toko fahavalo, andininy 18 ka hatramin'ny 24, dia tantara milaza ny nielezan'ny mpianatra noho ny fanenjehana ka hiantsoana ho amin'ny fibebahana, ka nilazana fa Anton-javatra diso manosika ny olona hikatsaka fanomezana. Anton-javatra diso no manosika ny olona hikatsaka ny fanomezana. Raha nahita ny fametrahan'ny Apostoly tanana sy nanomezana ny Fanahy Masina i Simona, mpanao ody, dia noheveriny ho azo vidiana, ka hoy izy hoe, Noho izany fahefana izany koa aho mba handray Fanahy Masina izay olona ametrahako tanana. Ny andininy 19. Mety maro amintsika no manameloka an'i Simona mpanao majika noho izy nikasa hividy ny herin'Andriamanitra. Kanefa mety manao izany fahadisoana izany koa isika rehefa mihevitra fa mety hahazoantsika sitraka eo anatrehan'Andriamanitra izay ataontsika na izay omentsika. Anton-javatra diso no nanosika antsika hikatsaka fanomezana avy amin'Andriamanitra. Fotoam-pibebahana izao, fa ny fahadisoan-kevitra dia mety hahavery. Hoy mantsy ny voasoratra eto, Aoka ho very mbamin'ny tenanao sy ny volanao. Andininy faharoapolo. Mampieritreritra izany ry havana. Miantso amin'ny fibebahana ny Tompo, mbola mitoetra amin'ny faharatsiana. Ho an'ireo izay mbola mitoetra amin'ny faharatsiana. Koa mibebaha amin'izao haratsianao izao, ka mangataha amin'ny Tompo, andrao mba havelany izay noheverin'ny fonao. Ny andininy 22. Ny herin'ny Fanahy Masina ry havana no nahitan'i Petera fa mbola feno fangidiana sy voafatotry ny fahotana ny fon'i Simona. Manome fotoana hibebahan'i Simona Petera satria mba tsy ho tahaka an'i Ananiasy sy Safira. Tantara miseho eo amin'ny fiainam-pinoan'ny mpino koa izao nataon'i Simona izao indraindray. Mibebaka kanefa ny haratsian-toetra tsy fohy ialana. Tsy maintsy mianatra avy amin'ny fahadisoan'i Simona ny Fiangonana ka hijoro eo amin'ny toeran'i Petera. Miala amin'ny faharatsiana ka miroso kosa amin'ny fibebahana. Saino izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny fonaina nomenao izay milaza ny amin'ny olona antsoinao amin'ny fibebahana fa misy ny anton-javatra diso no manosika ny olona hikatsaka fanomezana ary mbola mitoetra amin'ny faharatsiana. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao, ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenana izany, eny hamonjy sy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo hanohana ireo marivo zokiolona sy sahirana ary koa jerenao ireo traboina, tsinjovanao ireo any am-pigadrana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio Tompo ny firenenay ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'arem-panjakana sy vahoaka Malagasy rehetra hitodihana aminao Jesoa f'Ianao irery ihany ny Mpamonjy. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, Ilay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Meo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah mpiaro anao, i Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.